Ao anatina vanim-potoana fibony sika na ilay antsoina amin'ny teny vahiny hoe confinement, maro no misedra olana ary tojo fahasahiranana ihany koa rehefa tahaka izao satria tsy misy ny arapaka. Ho an'ny eny amin'ny commune Talatamate eny dia tsy nitazapotsiny azy ireo ny fikambanana orinasa samihafa tsara sitrapo eny amin'n'ity commune ity, fa dia niara niasa tamina orinasa ihany koa ny commune ary henjery izay azo anampiana ireo mponina ireo. Ho arantsika tsara ny zava-misy eny an-toerana. Miisa 70 ireo olona sahirana nahazo fanampiana tetsy amin'ny kômina Talatamaty. Fiaramiasa teo amin'ny kômina sy ny orinasa tsy miankina eny an-toerana izy ity. Miezaka izay fiadidian'ny kômina Talatamaty mitady fanampiana ho an'ireo vahoaka sahirana izay eto amin'ity kômina misy anay ity. Ka nisy ny société bricotisy moa izany no namaly ny antso ary nanome vary sy menaka ary siramamy ho an'ireo atontsika hoe vahoaka vitsivitsy atao hoe sahirana. Ho fisoroana amin'ny aretina dia efa nisy ny fepetra nyraisin'ny kaominina tao ny fanondrahana fanafody teo amin-tsena, eo ihany koa fanentanana ireo mponina mba hijanona ny trano. Ho anentana an'ireo olona mba tsy hivoaka, fa na izany na tsy izany aloha maro ihany ireo olona sahirana tsy maintsy mijery ny fitadiavana, fa ezahanay mandrakariva moa izany no andresena lahatra an'izy ireny hoe mahery ty aretin'ity ka tsara tsy mivoaka ny trano. Fangatahan'ireo mponina ao Talatamaty ny tokony mba hisian'ny tsena mora eny an-toerana. Tsy mbola nisitraka izany ny tao Talatamaty araka ny fanazavana izy ireo. Le resaka vary tsena mora io, ety aminay zao fa deux semaine mbola tsisy an'io resaka vary tsena mora io, nefa ny olona amin'izao efa mahavita trois fois par semaine. Manantona ny tompona ndraiky zay miresaka amin'ny misy elemery zay tsy mahafantatra an'izany izy, miresaka amin'ny président pourtant zay milaza fa tsy mahafantatra an'izany izy. Izay mba angatahanay iza marina zany tena tompona ndraikitra momba n'izay zavatra tsena mora zay. Miara-miasa trany amin'ny mpitandro filaminana ny kômina mba hampanajana ny fepetra rehetra izay napetraky ny fitondram-panjakana. Ny resaka fahaterahana sy fahafatesana ihany kosa ny sampandraharamandeha eo anivon'ny kômina Talatamaty. Ireny ary ny vaovaontsika toko lasa tompoko vavy ajaina ankasitrahana feny ianao tsy nysaraka taminay ary mbola naraka ihany koa nefa nitoy ny fandarana eto fahita lavitra MaTV. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rapitsika mbola miaraka eto ihany. Veloma tompoko.